Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia ankafalinina indray no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka amin'ity anio ity. Ao anatin'izay toetra andro izay ihany dia somary mahazo vahana kely amin'ny ankapobeny tsokany alizay raha ho an'ny indrindra indrindra moa fa ho an'ny zoma sy any amin'ny manodidina ny alahady androany. Angatsiatsiaka amin'ny ankapobeny izany na ny tolakandro ara ao anatin'izay zoma sy ny alakamisy izay, indrindra fa aty amin'ny ilany atsinanan'ny ampovoantany sy aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy aty. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka. Ho an'ny rahampitso izao dia mandrahondrahona aloha aty amin'ny ilany atsinanan'ny ampovoantany sy aty amin'ny manodidina ny atsimo atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, rehetrarehetra iny. Arahana tandrifindrahona kely izany raha ny ho an'ny morontsiraky ny faritra atsinanana, ny faritra Analanjirofo ary aty amin'ny Ambatosoa aty. Raha ho an'ny avaratra andrefana sy andrefana kosa dia mbola hibaliaka aloha ny masoandro amin'ny ankapobeany. Tolakandro kosa indray ho an'izay toetry ny andro ho an'ny rahampitso zoma izay hatrany dia mbola mandrahondrahona hatrany aty amin'ny morontsiraky ny Analanjirofo, aty amin'ny morontsiraky ny Ambatosoa atsinanana aty. Ny any amin'ny faritra sisa kosa dia saika ny masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Raha ny tombotombana ho an'ny maripana kosa indray ho an'ny rahampitso zoma hatrany aloha dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 25 mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany. 26 ka hatramin'ny 28 morontsiraka atsinanana ary 27 ka hatramin'ny 32 degré celsius ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Raha ny manerana ny nosy kosa no jerena dia 34 degré celsius no mafana indrindra, Maevatanàna sy aty Anjohy no ahitana izay. Toy ny toetry ny andro ho an'ny sabotsy kosa indray dia miverina kely aloha ny andian-javona amin'ny ankapobeny ho an'ny tapany atsimon'ny nosy ny vao maraina. Misy tandrifindrahona miserana hatrany aty amin'ny manodidina Maroantsetra sy Ambatosoa aty. Ny ankoatr'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana ho an'ny sabotsy, manodidina ny 23 ka hatramin'ny 26 mafana indrindra aty amin'ny afovoantany, manodidina ny 27 degré celsius ny morontsiraka atsinanana ary 29 ka hatramin'ny 31 degré celsius ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mbola Maevatanàna sy Antsohihy hatrany no mafana indrindra, 34 degré celsius. Amaranantsika ny toetry ny andro. Ny alahady kosa indray dia miverina hatrany ny tsokan'ny alizay amin'ny ankapobeny handrahona ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Saika ahitana orana malefaka avokoa, orana mahalana ny morontsiraka atsinanana manontolo. Aty andrefana kosa dia mbola mibaliaka ny masoandro. Raha ny tombatombana ho an'ny maripana raha ho an'ny alahady dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 24 mafana indrindra ho an'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 degré celsius. Morontsiraka andrefana 31 ka hatramin'ny 32 degré celsius. Raha manerana ny nosy kosa dia aty amin'ny faritra Boeny sy ny faritra Betsiboka ary ny faritra Sofia no ahitana mafana indrindra, 32 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao manaraka indray. Veloma tompoko.